Manana tolotra vaovao be izany izay ho andreo mifampanaraka anay antso an'olona rehetrarehetra ihany koa mandritra ny bradri dia mitany vaovao anay eo ambomalaza 15 minutes amin'ny bepasy ilay izy an dia eo amin'ilay pesage miakatra à 600 mètres miakatra amin'ny pesage io le quartier izany an dia efa tena quartier résidentiel ny électricité an efa 100 mètres aux alentours dia ny terrain plat prêt à bâtir. Ny io terrain io izany an dia morcelenay an 26 parcelles izany hoe ny parcelle kely indrindra matomboka amin'ny 400 mètres carrés oui dia ny amin'io izany an ny tolotra vaovao io izany an misy ny atao hoe parc privilège izany hoe ahitana 7% de remise an carte de fidélité misy 5% de remise an facilité de paiement 15 mois dia cadeau surprise ihany koa. Misy tany hafa maro mihitsy tokoa an vidiny tena mirary satria izay dia mikaraka ny taratasy foana na tany hafarany any fonenana ny heritsy atosika ny anankiray an ambatiny ravavy ny sitinay anankiray an dia alaka misy nyfenoriny ny sitinay anankiray. Roa taona izao nijoronay izay an tonga dia mikarakara ny bokytany 7 volana farafahatarany dia vita ny titre fansian'ilay olona efa inclus anatin'ny vidintany an izay fikarakarana taratasy izay dia manome garantie koa izay na afa-po ilay olona na izay mamerim-bola. Ny paiement manatsafidy ny olona na ilay olona tonga dia paye cash dia tonga dia manao acte de vente dia après 7 volana izy mandray amin'ny bokytaniny izahay daholo misahana ny rehetrarehetra ny any amin'ny topo sy ny karazany etseretsetra na ilay olona misafidy amin'ny facilité de paiement dia rehefa vita ilay paiement alohan'ny farany an dia efa tonga dia manao an'ilay acte de vente izahay izany hoe déclenché ny fikarakarana taratasy dia après 7 volana ihany mivoaka ny taratasy. Ka noho izany dia manainga antsika rehetra izany an anaraka master immobilier an mandritra ny grande braderie 30 août au 3 septembre eo amin'ny stand 354-355 partenaire amin'ny grande braderie moa zahay dia tongava maro. Master Immo moa izany dia manasa antsika koa anaraka anatin'ny page Facebook ny Master Immo izay misy mitory lalana sy toroay momba ny fananantany any anatin'iny. Ny anaran'ilay zanam-pangaharana moa izany dia hoe Minute Immo. Ahafahantsika mahita any hoe ohatrany ahoana ny tokony atao rehefa hividy tany tsika, inona ny zavatra tokony hita, inona sy inona zavatra tokony ataontsika hoe mba tena azontsika antoka izany hoe tena ara-dalàna ilay tany vidintsika.